Ity indray aho, Mpitandrina Rajaikavola, manaiky irahan'Andriamanitra hitondra ny hafatra ho an'ny Fiangonany. Eto am-pamaranana izao volana septambra, niarahantsika nibanjina lohevitra hoe. Mitory famonjena ny mino. Maninona? Mitory famonjena ny mino. Mitory famonjena ny mino. Ary ny fanitrikitrihan'ny apostoly Paoly momba an'izany tsy maintsy fitoriana ny famonjena izany. Romana toko fahafolo no ndeha hamaranantsika izao volana izao. Fa hoy ny Soratra Masina, Tsy ho menatra izay rehetra mino ny Tompo. Fa izay rehetra miantso ny anaran'ny Tompo no hovonjena. Miantso ny anaran'ny Tompo. Ohatran'ny teny mahazatra izany e! Aiza no ahafahantsika mahafantatra hoe mahazatra izany hoe miantso ny anaran'ny Tompo? Hein? Ao anatin'ny? Litorjia. Anatin'ny litorjia-tsika? Litorjia kristiana eran-tany. Dia misy hoe tia fiantsoana ny anaran'ny Tompo. Fa mila mianatra sy mahay miantso ny anaran'ny Tompo ny fiangonana. Fa aoka ianao tsy hanonontonona foana ny anaran'i Jehovah. Hoy jerena izay nilazan'Andriamanitra azy any amin'ny. Levitikosy toko fahasivy ambin'ny folo, andininy faharoa ambin'ny folo. Mitovy tsara io amin'ny Matio toko fahadimy andininy fahatelo amby telopolo, fa ny Levitikosy no vakintsika. Levitikosy toko fahasivy ambin'ny folo ny andininy faharoa ambin'ny folo. Tsy mahita le voambolana ianao hoe manonona foana fa ho azonao izay fa takarintsika. Aza miania tsy toa amin'ny anarako na manambavy ny anaran'Andriamanitrao. Izaho no Jehovah. Jereo kely Matio toko fahatelo, toko fahadimy, andininy fahatelo amby telopolo, nilazan'i Jesoa azy. Dimy, 33, Matio. Ary koa, efa renareo fa voalaza tamin'ny Ntaolo hoe, Aza mianian tsy to, fa efao amin'i Jehovah ny fianiananao. Io izany no ahatakarana izany hoe manonontonona foana ny anaran'Andriamanitra. Mba miantso ny anaran'Andriamanitra. Mba milaza fa manana an'Andriamanitra amin'ny fiainana. Nefa tsy asehonao amin'ny fiainanao koa izany hoe miankina amin'Andriamanitra ianao. Izany hoe manonontonona foana, miantsoantso foana. Mody mba lazalazaina mihitsy hoe izaho mivavaka amin'Andriamanitra. Zay le manonontonona foana fa tsy tsy ilay hoe isaky ny misy zava-misy mitranga dia hoe Andriamanitra ô! Tsy izay akory ilay izy. Fa ianao mba miantso ny anaran'Andriamanitra ihany. Ianao mba milaza fa mivavaka amin'Andriamanitra ihany. Ary fantatrao ny anaran'izany Andriamanitra ivavahanao izany saingy Tsy asehonao akory fa miankina aminy ianao amin'ny fiainanao. Raha atao amin'ny teny hafa izany dia hoe tsy omena toerana amin'ny fiainanao akory Andriamanitra. Ka raha ambaran'ny apostoly Paoly eto hoe andininy faha 13 hoe fa izay miantso ny anaran'i Jehovah no hovonjena dia ilay miantso tena miankina amin'Andriamanitra io. Fa tsy formule liturgique fotsiny akory io fa tena misy fiankinanao amin'ny Tompo mihitsy amin'ny fiainanao. Resaka tamin'ny président ny Vokovokimanga hitantarany ny zavatra nitranga hoe. Intelo nitontona eto Pasitera ny tômôbila dia dobo! Dobo! Dobo fa nitelina dia nivadika nirirana amin'izay izy fa vao nidoboka indray maka ny tômôbila hoy izy dia nitsaroka ary reko tao anatin'ny fiara dia hoe Tompo ô! hoy ny ankizy. Izay fiankinana fa tsy mahefa na inona inona moa no azo atao tamin'izany? Hoe tazomy ny tômôbila tsy hidoboka. Hoe samia miankina any amin'ny ilany daholo. Ny sisa dia ny hoe aza mihitsy ny fivavahana kristiana an! Izany no azo ampiharina sy anakarana ny voalazan'ny Hebreo toko 11. Nao ny hiverenana fa efa noresahantsika izy io. Hebreo toko 11 andininy voalohany. Aza matahotra fa tsy ho lava tary na dia ela tsy nihaona aza. Hebreo 11 iray ary Ny finoana ny fahatokiana ny amin'ny zavatra antenaina, mbola ho avy izany, fanehoana ny zavatra tsy hita. Ny finoantsika an'Andriamanitra dia izay zavatra mbola tsy hitantsika, zavatra mbola antenaintsika no ilantsika izany finoana izany. Fa raha eo ianao izany mivelatra eo ny sakafo dia miteny ianao, mino aho fa omen'Andriamanitra vary izahay. Ny marina ve finoanao izany? Kristy izy efa eo, inona no mba ilazanao fa mino ianao amin'izany? Fa raha iny ianao no tsy nisy na dia nitokona aza, nivavaka ianao, dia nivavaka nangataka taminao, Tompo ô, fantatrao izao fiainanay izao, na dia tokonay aza tsy misy. Mino aho fa marina ny teninao. Jereo ny voro-manidina, fa tsy mba manangona akory, tsy mba manan-tsompitra akory ireny, nefa ny Rainao any an-danitra mamelona ireny. Matoky aho Tompo fa homenao hanina izahay. Toetra tsara zany ny toeran'ny finoanao eo matoky ilay Andriamanitra an'inona? Hanome hanina. Satria le Marie Homberger ho an'izay mahafantatra azy nanorina ny foiben'ny Soeurs Protestantes. Eny Ambavahadimitafo. Marie Omerger. Nisy fotoana niarahako taminy mpiara-mivavaka elaela dia fitenin'izy io, fitenin'io maman Omerger io ny hoe isaky ny misokatra ny masoandro, miposaka ny masoandro anaka hoy izy mantsy miara-mivavaka aminy. Dia tonony amin'ny Tompo hoe, Tompo ô, omeo anay an'io izay sahaza ho anay. Matokia ianao fa hanome anao Andriamanitra. Posaka ny masoandro, tonga dia hoe, Tompo ô, iza mba mba manao izany? Mba hanatsana ny tena? Aza menamenatra aloha. Fa izay mino tsy mba ho menatra. Hay izy tsy kely e! Fa matoky fa le karama aloha vao mahazo eo hoaninao e! Matoky fa tsara be ny patron-nao dia omeny anao izay ilainao. Dia tsy mila mivavaka akory ianao omeo anay izay sahaza ho anay. Matoky fa be be dia be, ambony be ny diplôme-nao any, tena tsy mivavaka ianao dia mahazo izay ilainao. Zany! Atao izany, miantsoa ny anaran'ny Tompo ianareo. Fa izay miantso ny anaran'ny Tompo no vonjena. Ary asehon'ny Tompo amin'ny fotoana tsy mba noeritreretanao mihitsy ny fomba afahany maneho izany famonjena izany. Ary izay Andriamanitsika izay dia ataon'i Isaia hoe Andriamanitra mahagaga. Io Andriamanitsika. Andriamanitra mahagaga io. Iza no efa mba nanehoan'Andriamanitra fahagagana? Amen. Hay ny efa nahita fahagagana tany. Matahotra sao dia ataoko hoe hoe dia tonga dia namonjy aingana sao dia mbola na dia mbola tsy nahita mihitsy aza. Efa nahita sa tsy mbola nahita? Andriamanitra mahagaga io Andriamanitsika io ary tsy ampoizinao izay ataony, tsy araka izay kajikajinao, tsy araka izay noeritreretinao, tsy araka izay nangatahinao akory aza. Aza misy ny faharesendahatry ny Apostoly. Ary ny Tompo hanome anareo mihoatra lavitra noho izay heverina sy angatahinareo, noho ny halehiben'ny famindram-pony sy ny fitiavany ao amin'i Kristy. Izay miantso ny anaran'ny Tompo no anehoany fahagagana hamonjena anao. Dia rehefa mba miantso ny anaran'ny Tompo isika, dia ataovy amin'ny finoana tsara izany fiantsoana ny anaran'ny Tompo izany, fa tsy formule hoe ndeha hiantso ny anaran'ny Tompo isika, dia misy ny sasany efa mahay tsianjery ny fanjakam-pisorona, blablablablabla. Tsisy ao mihitsy ny fony. Aza atao izany ny fivavahantsika. Aleo isika manararaotra fa naverin'ny Tompo tao amiko io saina io tamin'ny nanomanana ny toriteny. Fony mbola mpanompo sampy izahay, fanaon'ny mpanompo sampy izany hoe maninona? Hum? Miantso ny anaran-janahary. Dia sao nefa tsy fantatrao izany? Miantso ny anaran'Andriamanitra ry zareo. Zareo a! Fa io misy fombafomba tsy maintsy arahina. Izay no mahafa ny fiantsoantsika ny anaran'Andriamanitsika. Fiantsoantsika ny anaran'Andriamanitsika amin'ny finoana dia ampy izay. Fa ny an'ny sampy tsy maintsy mitodika atsinanana, tsy misy olona izany hoe nanao jono hitodika any ankandrefana. Tsy mpanao izany ny jono. Amin'ny fivavahana kristianina na mitodika any ankandrefana ianao na mianavaratra ianao na mianatsimo, rehefa miantsona ny Tompo amin'ny finoana ianao dia mamaly Andriamanitra. Ny an'ny sampy, matoa ianao miantso ny anaran'i Jehovah Andriamanitra hivavahana izany azafady. Dia misy fanatitra ho ataonao ao izay handatsa-drà ianao izay. Fa ny antsika, finoana ihany dia ampy, dia mamaly Andriamanitra. Tsy misy condition ohatr'izany ny an'Andriamanitsika. Tsy misy fepetra ohatr'izany. Misy fombafomba tsy maintsy arahina. Somary mantery-tsiky izy io satria mahita an'izany nareo any am-pandehanana any. Dia hoy ny apostoly Paoly rehefa avy nampianatra hoe izay miantso ny anaran'i Jehovah no hovonjena. Ataony ahoana, ataony ahoana ary ny fiantso izay olona tsy tsy minoana. Rehefa miantso ny anaran'Andriamanitra izany dia mila mino. Raha tsy minomino foana nareo, Hoy ny apostoly Paoly, Korintiana voalohany toko 15 vao niharatsika nianatra tamin'ny fandraisana izany, Raha tsy hoe minomino foana ianareo. Inona ny minomino foana? Mitovy tsy misy valaka hoe miantso fotsiny nefa tsy tsy miankina amin'Andriamanitra. Fa ny Andriamanitsika ivavahantsika io dia anankinantsika ny fiainantsika manontolo. Ary izany no finoantsika. Fantatsika amin'ny finoantsika fa io Andriamanitra io dia mijery antsika, mamantatra antsika, mahafantatra ny fahoriantsika, mahafantatra izay iaretantsika, mahafantatra izay zava-tsarotra atrehintsika. Fantatr'Andriamanitra izany. Ka rehefa miantso Ilay Andriamanitra inoantsika isika dia mamonjy Izy. Izay miantso ny anaran'ny Tompo dia hovonjena. Fa miantso Azy amin'ny finoana. Ataony ahoana ny fino raha tsy misy mpitory? Izany ange mahatonga antsika io mihaino toriteny mba hahafahantsika mahazo finoana. Nisy pasitera, ary pasitera lehibe any amin'ny faritra misy azy, lehiben'ny synodam-paritany, nitory teny tany amin'ny nalehanay tany. Dia hoy izy, nitory teny hoy izy dia Ampiana lainga. Nangotrokotroka mihitsy ny tao am-po tamin'izany. Maimaimaim pasitera eny amin'ny polipitra no miteny hoe ny toriteny dia misy lainga ao anatiny. Inona no ohatra noraisina hoy ianao? Matio toko fahefatra. Io izany Jesoa mifandahatra amin'i Satana, maka fanahy azy. Dia ny nataon'i Satana no lazainy fa hoe toriteny. Inona no nataon'i Satana? Nandainga. Nitoriteny ve Satana tamin'io? Ah, mazava be ny texte ao hoe naninona an'i Jesoa izy? Fa tsy nitoriteny izany izy. Fa ny apostoly Paoly manizingizina. Anna tonga any mivady eo toem-pihainoana an'ilay pasitera hoe inona ary ity loza lazain'ity pasitera ity? Fa ny finoana dia avy amin'ny toriteny. Tsy misy finoana ao raha tsy misy toriteny. Fa anjaran'izay mpitory kosa, izay kosa, anjaran'izay hitory ny tenin'Andriamanitra, anjaran'izay hitory ny tenin'ny Tompo io no mamantatra tsara izay sitrapon'Andriamanitra hotorina. Izany no mahatonga antsika hitory teny sy sanatria sambotsamborina eny. Nijery ahy pasitera tamin'ny heriny. Tonga teto aho nivavaka tamin'ny heriny. Ho anareo nareo tsy nahita ahy. Fa tonga teo aho nivavaka, niara-belika tamin'ny zanako teto amin'io tablier faharoan'io couloir io. Deuxième culte io fa tsy premier culte akory. Jerry ahy pasitera eto pasitera Patrick. Ny ao an-tsainy izany dia hoe efa eo ihany ry dada dia mokary eo dia ataovy ny toriteny azafady. Hoe za ve ho tapohanao eo dia hoe itsangano ianao ry dada ataovy ny toriteny. Oh! Eo ianao rahalahy, fampiteneno mifampiresaka maso izay io a. Tsisy resaka hoe ah, tsisy resaka an'izany. Fa maso fotsiny dia mampiteny hoe ataovy. Mitsikitsiky izy dia eny ary. Le toriteny tsy azo atao sambosamborina eo fotsiny. Ah alao alao ataoko fa tsy maninona e. Inona ity? Atao ataonao amin'inona ilay izy? Zatra tsy nomananao akory. Izay nampianarina tany tany amin'ny toeram-panomanana hoe raha hitory teny antsasak'adiny ianao, mivavaha farafahakeliny trois fois an'izay ho an'io toriteny io. Koa izaho tsy niomana tamin'izany akory. Toriteny? Tena mila fototra tsara ao amin'ny soratra masina io, araka ny ambaran'ny apostoly Paoly eto amin'ny andininy faha 17 hoe, Fa ny finoana dia avy amin'ny toriteny ary ny toriteny avy amin'ny tenin'i Kristy. Mamantatra tsara izay tenin'Andriamanitra ianao ao am-ponao. Ary eo isika no sady mankasitraka no mampahery ireo rahalahy sy anabavy zanaka rehetra nandeha namonjy ny fahefapolo taona, ny ivon'ny fahefapolo taona ny fety tany Mahajanga, manamarika ny fijoroan'ny fjkm eto Madagasikara amin'ny fitorian'ny filazantsara ary nananantsika solontena 73, 74, 60. Tonga tany nanatrika an'izany. Io an tsy hoe ilay fety na ilay hoe fiomanana ilay fivoriana no tena zava-dehibe fa ilay hafatra nampitaina tao hoentina haninona? Hitory ny filazantsara eto Madagasikara. Toy ny manovo hery vaovao indray ny fjkm ny anany mba hitory ny filazantsara araka ilay baiko nataon'ny Tompo amin'ny Marka toko fahenina ambin'ny folo teo hoe, Mandehana aloha amin'izao tontolo izao ka mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Dia anjaran'ny fiangonana, anjaran'ny isam-piangonana, anjaran'ny isan-tsampana, anjaran'ny isam-batan'olona ny mandalina, mianatra, mamakafaka. Henoko ilay toritenin'ny fampivana faharoa tamin'ny alahady hoe midira any anaty sampana mba hahafahana Manana bagage hitoriana filazantsara amin'ny hafa, hoy ny mpitoriteny teto tamin'ny alahady. Rehefa nihaona izay mianaka izay no ataoko azy hoe tena tsara ny fampidirana ny olona any anaty sampana raha tena manao ny andraikiny ny isan-tsampana. Ny fitaizana ny olona, famahanana ny olona amin'inona? Amin'ny tenin'Andriamanitra io. Ataovy izay mba ahafahanareo any amin'ny sampana sampana sy asa fikambanana rehetra any an, maninona? Ahafahan'ny olona mianatra ny tenin'ny Tompo. Dia mba ahafahan'ireny tompon'andraikitra ireny an'ireny sampana sampana asa asa fikambanana rehetra ireny mamahana ny olona tonga ao anaty sampana amin'ny tenin'Andriamanitra no tonga anay nanangana an'io fikambanana maro samihafa. Ohatra, izany fikambanan'ny kilasin'ny Baiboly sy mpitoriteny izany mba hahafahana mianatra soratra masina. Dia mahazo bagazy avy eo dia zaraina any amin'ny namana. Ny sekolin'ny misiona eto Ankadifotsy, Semia, hahafahana mizara an'io tenin'Andriamanitra io any amin'ny hafa any. Ny mpampianatra sekoly alahady sy ny mpandraharaha rehetra miofana mba hahafahany mizara io tenin'Andriamanitra io amin'ny zaza sy ny tanora ny ankizy rehetra. Manorina ireny fikambanana ireny isika mba hahafahana manome ny olona, manome ny kristiana, manome ny tsirairay izay Tenin'Andriamanitra hoentiny hozaraina, hotorina any amin'izay anirahan'ny Tompo azy any. Ary eo no tena tsy maintsy hamaranana izao toriteny izao hoe fa ataony ahoana no fitory raha tsy mirahitra. Io no mafy be amin'ilay fitoriana filazantsara. Na dia nataon'i fjkm aza ary mbola iezahantsika mafy mandritry ny taona 2015 indray hamerenantsika indray ilay tarigetran'ny fjkm hoe ny fiangonana manontolo no mpiantafika. Izany ange tarigetran'ny fjkm. Tsy izany fikambanana dia hoe ireto fotsiny no mpitory mpitory fanazavana na hoe tafika masina fa ny fiangonana manontolo. Saingy Tody ve izany? Koa ianareo Pasitera ataonareo amin'ny sabotsy amin'ny efatra vao nanatoavana ihany izay mbola manao volo amin'izany. Sa tsy marina izany? Atakanao volo ny tenin'Andriamanitra raha somary mba hentitrentitra kely aho milaza azy. Amin'iny taoko ho avy iny e! Efa tena nanao mihitsy, nanomboka tany amin'ny fanomanana izany hoe hanao tetibola, dia efa efa mihetsiketsika fatratra ny isam-baomiera, ny isam-pikambanana hoe isika rehetra no ndeha hitory filazantsara. Fa tsy tody e! Ny antony? Ataony ahoana ny fotoa raha tsy nahazo iraka? Raha adikako hoe irahina, nahazo iraka, resy lahatra ianao fa ny ny Tompo dia maniraka anao hoe haninona? Hitory filazantsara. Fa misy olona na ny mitondra an'ity baiboly ity aza hitory. Nanontanian'ny olona tany am-pandehanana tany, Any aminareo ve Pasitera efa mandroso ny fiangonana? Gaga be aho tamin'ilay fanontaniana. Mandroso ahoana ho'a? Ah, efa tsy mila baiboly intsony fa efa mba le ireny zavatra mipetapetaka kely amin'ny tanana ireny. Hitako hoe nareo aty am-piangonana. Nanontaniako hoe ny zanako hoe, ny zanako ao an-trano tsy mahazo mitondra telefaonina aty am-piangonana, ka inona amakiana baiboly? Rehefa tsy ho zakan'ny tananao iny baiboly iny dia aza mankany am-piangonana ho'a. Ty mba misy telephone mba metimety ihany ao amiko eo azoko fijerena baiboly fa ty tsy miala ny tanako ty rehefa aty am-piangonana. Ny lakonia any an-dalana any izay lalan-davitra alehako any mety havesatra any anatin'ny entana any angamba dia iny le telephone manify kely iny hijerena baiboly. Raha sendra ka hoe nanana ny connexion any aho nijery ny Internet afahana mijery vaovao sy ny sisa Fa tsy iny no asoriko an'ity. Na nitondra an'ity aza. Tsangano ny baibolinao mijery azafady. Fa jereo kely azafady. Tratra. Fa ity Baiboly ity rehefa mahazatra anao tsara ny mamadibadika an'io fitaovana mahery vaika am-pelatananao io amin'ny fotoana rehetra miseho amin'ny fiainanao. Tranga ny zavatra atao. Tsy telefaonina mihitsy dia hoe eh ataoko any amin'ny favori ilay izy. Dia tadiavo favori ao. Voavadika fotsiny ny Baiboly tonga dia hoe aiza moa ilay texte ohatran'izay. Ity Baiboliko ity an, io tanako io tena ato ilay izy, ato amin'ny ankavia ato amin'ny ambanimbany ery ilay texte. Ity Baiboly ity. Mampahery anao. Ao no andraisanao ilay iraka avy amin'Andriamanitra. Za tsy mbola nandre mihitsy hoe olona namaky telephone sady tablette dia nahazo conviction izy avy tao tamin'ny tenin'Andriamanitra. Mbola tsy naheno aho. Fa tato izy no nijery dia nahita hoe io tena tsara zany ity fiainana Hoy ianao fa Ity ve ilay telephone eny e, avao indray ary ny veille anie, ny veille amin'ny sasany a trois minutes dia ataoko hoe 20 minutes ary ny veille, dia ianao vao varimbariana iny tsy hita izay nalehana indray izy teo. Izany no ahalalana hoe nahazo iraka tamin'ny Tompo ilay olona na tsia, la vocation chrétienne. Io tsy fombafomba fivavahantsika. Tsy fanao ohatry ny hoe eh, ohatry ny hafahafa rehefa tsy mandeha am-piangonana angaha ka atao mivavaka. Maninona? Ohatry ny hafahafa hono. Hafahafa maninona? Matoria angaha? Matory dia mifoha. Tonga ny amin'ny telo dia mifoha amin'izay. Dia amin'izay ianao tsy hafahafa. Inona tena alaintsika eto? Inona ny tenin'ny Tompo amiko androany? Inona ny iraka ampanaovin'Andriamanitra ahy androany? Amin'ny tenin'ny président tamin'ny sekoly mamaky inona? Mamaky ny tenin'Andriamanitra ma mandrakariva. Raha aty am-piangonana, Baiboly ampiasaiko, Tenin'Andriamanitra io. Any an-tanàna, tsy maninona, inona ny olana? Tray! Avoakako amin'izay ny telefaonina dia tsaiky fa samy manana izay mba milay be. Io. Mainka mora zanaka Ankadifotsy ianao no mazotozoto mihaino toriteny, avoakanao ny youtube-nao, io ilay toriteny. Azonao trandrahina anatin'ny youtube io toriteny io. Ny toriteny rehetra isakalahady dia afaka mihaino toriteny ianao any am-pandehanana any. Izany no ilana an'ireny. Fa aty am-piangonana hoa averiko in-roapolo 100. Ento ny baibolinao. Dia folao izany fiarahanao amin'ny Tompo izany. Amin'izay fiteny malaza any Joba izay hoe fankazara? Fankazara ny Tsitoha ianao dia hiadana. Fankazara ny Tenin'Andriamanitrao ianao dia hahery. Fankazara amin'ny Tenin'Andriamanitra ianao dia handraisa. Ahafahanao mitory io famonjena efa azonao io any amin'ny hafa. Amen.